Ary finaritra ny vaovao miaraka amin'ny loko Somalaval. Somalaval, fanasarana maharitra. Caissine Mall dispose d'un bel environnement commercial et un parking temporaire sécurisé. Et propose divers articles de luxe et arrivages en tout genre à un prix promotionnel. Caissine Mall vous présente le JT. Noël bomba be miaraka amin'ny Tecno. Manomboka ny fahasivany volana Desambra ka hatramin'ny fahasivany volana Janoary mividiana Tecno. Tecno manolotra manao ny le JT. Tsara be le fanasana lovia, nettoie fruits rouges vaovao. Misy koa ny hanitra citron, pomme verte ary ny mandarine. Izay nettoie rery ihany no manana azy. Nettoie manolotra manao ny le JT. Bonobon vous présente le JT. Bonobon est un biscuit croustillant recouvert de pâte de cacahuète enrobé d'un fin chocolat. Bonobon, rempli d'émotions. Feno ery sy tanjaka manaraka hatramin'ny farany le JT miaraka amin'ny Dynamique. Dynamique, boisson énergisante numéro 1 à Madagascar. De l'énergie à boire. Passez de joyeuses fêtes avec Géoxer Respira accordique en suivant le JT. Suivez le JT tous les soirs et profitez de la fête des jouets dans tous les magasins bébés à bord. Hainao ve ny mahasalama sy mahafotsy tsara nifiko toy izao? Tonidon Total Care vaovao no ampiasaiko. Tonidon, ny fahasalaman'ny nifinao. Tonidon Total Care manolotra manao ny le JT. Bijouterie Santia, mi-vide vous l'amène. Galerie Arena Antanmen, box 15, si box 37. Kobai, be otrikay, mety ho an'ny rehetra. Kobai, dimanjato ariary ny fonosana. Arofo ny tenanao, arofo koa ny hafa. Choisissez Solera, d'origine espagnole, représentant exclusif Batimax. Batimax vous présente le JT. Les dernières actualités avec le JT et la carte Visa Mvoul. La carte Visa Mvoul, une carte internationale, sans engagement, sans compte bancaire. Le monde entier accepte Mvoul. Fampamonjy niteraka ho anareo anio ao tanànan'i Davida de Kristy Tompo. Izany teny voasoratra amin'ny bokin'ny Lioka toko faharoa 2:12 izany no entinay miarahabantsika natratra ty andro ny Noely 24 Desambra taona 2020 anasanao koa anaraka ny vaovao hatramin'ny farany izay ompana betsaka koa amin'ny fetin'ny fankalazana ny Noely. Ndao ratsika avy hatrany lohatem-baovao ho any anio. Rehefa fety toy izao dia mahazatra antsika ny manao sy mikarakara sakafo. Indrindra ireo tsy dia mahazatra andavanandro. Itony sosokevitra ho anao izay ato anatin'ny le JT anio. Maro mpitatitra eto an-drenivohitra no nilaza fa tsy hiasa rampitso 20 Desambra. Nasain'ilay mpilalao horonantsary miantsika malaza Tom Cruise izay miala sasatra any Ankao iaona aminy ny filoha Andry Rajoelina raha araka ny vaovao nivoaka an-gazety mpiseho isan'andro androany. Ary faran'ny faran'androany ny hetsika foire fouille de Noël ary fa fotoana amintsika amin'ny grain de pollen andiany faharoa indray ny canal 720 anomboka amin'ny herinandro avy io. Ampany amin'ireo lohatem-baovao sy vaovao atolotra ho anareo anio izany fandeha anao sainam-panajana anaraka ny vaovao avy hatrany ao anatin'ny alahona. Tsy afa-misaraka amin'ny fety ny sakafo rehefa Noely toy izao. Betsaka amin'ny olona no mety sahiran-tsaina hoe inona indray no atao. Naka-hevitra pahina andro ary miaro sorojo ravaka sika sa mbola manana androany ary mitatitra amintsika ny endriky ny sakafo azo atao amin'ny fetin'ny Noely. Sopapakely amin'ny mety endriky ny sakafo azo atao amin'ny fetin'ny Noely. Izay no ifampizarany chef Tina amintsika. Atomboka amin'ny fandokafam-bavony, ny foie gras, ny hazandrano samihafa toy ny langouste na camaron. Ireo no sosokevitry chef isantarana ny sakafo atoandro amin'ny Noely. Matetika ty zavatra noble ny olona. Ny andro aloha mafana tsy afaka hoe hihinana poêlée de foie gras ohatra hoe endasana le foie gras
fa atao hoe terrine zany terrine izy mba maivamaivana kokoa miaraka amin'ny salade acidulé miaraka amin'ny voankazo sy ny karazany fa raha ohatra hoe tsy mahatakatra an'izay foie gras zay koa nefa dia afaka hoe mba mihinan-kinana salady maivamaivana hoe melimelona fruit de mer. Ny laoka indray matsiro ihany koa na sakafo gasy azy, lelan'omby sy henan-kisoa na rambon'omby sy henan-kisoa. Fa tsy hoe akory henan-kisoa petit pois foana akory fa mba miala amin'ny mahazatra ay ohatra ny ahoana indray zany mihinana lelan'omby sy henan-kisoa zany mihinana an'izany henan-kisoa sy eny efa zany moa fa be mpafantatra hoe henan-kisoa sy crevette fa nenay zao mahazatra anay dia tahaka an'izany ny sakafo rehefa fety sady iny koa ny tena fafinaretana zany ny sakafo hoe mba mahita zavatra tsy fahita ianao dia mankafy miaraka amin'ny fianakaviana. Eo amin'ny tsindrin-tsakafo atao maivamaivana indrindra fa hoe matavidavy izay ny laoka. Derivena zany le sakafo le voankazo tsy voatery tonga dia hoe voankazo fotsiny tsotra zao no hanina fa afaka atao gratin de fruits, afaka atao sorbet koa, afaka atao glace ny andro koa moa mafana. Ny ampitsony fety aorian'ny fihinanam-be kosa tsara ny miloaka rondrony, romajajo, ron'akoho sy sakamalaho na ihany koa ron'angivy sy anamalaho. Fatoratan'ity fanadina manaraka ity kosa nitondranay anao ireo karazan-tsakafo tsy dia papanao firy kanefa azo atao tsara amin'izao andro fety izao. Isan'izany ohatra ny henondry na henana bitro sy ireo hazan-dranomasina arahana fangarony sy crudité na lasary ary tsindrin-tsakafo izany. Arahoary ny fanadidina. Akoho, vorona, henan-kisoa sy henomby. Matetika ireo no ilaofana rehefa fety toy izao. Isaka ny fety rahateo vao mba mihinana an'ireo ny ankamaroany malagasy. Anio anefa dia hoentinaina amin'ny pavion Analakely ianareo hijery karazan-daoka maro azo atao sakafo mandritra ny fety. Anomboana izany ny henondry. Tsy dia fandrefiry izany milaoka henondry izany. 12 000 ariary zao ny kilo. Niakatra ve zany sa tsy niakatra? Tsy niakatra mihitsy zao ny vidina henondry fa ohatr'izay foana. Fa be mpanjifa ihany? Amin'izao fety zao izy misy manjifa kely ihany eo. Zany hoe fomba fantatry ny malagasy hoe izany hoe henondry azo hohanina. Fantatry ny malagasy azo hohanina ny henondry ka. Ia. Ohatra manome zazy papa kely ianao ohatra ianao fomba fandrahoana azy. Za aloha tsy mahay papa fa mivarotra fantatra. Afaka afangaro amin'izay légume tianao izy dia efa ampiana épice. Izay épice izay tianao koa. Anilan'ity mpivarotra henondry ity no nahitanay mpivarotra bitro. Na eny amin'ny hôtely aza dia mbola vitsy no manome tolotra bitro andro mpanjifany. Azo atao laoka fety tsara nefa izany. 85 000 ny kilo franc. Fa izy tove zany be mpanjifa sy be piti any? Amin'izao izy aloha efa betsaka izy raha ny amin'izao fa taloha ny olona n'izao na ny hôtely ary efa lasa manao menu ana bitro daholo ny ankamaroany. Na ny any amin'ny restaurant efa misy manao mariage dia bitro no ataony laoka. Efa betsaka zany ny mpanjifa anazy amin'izao. Amin'izao fety zao zany izy mandeha? Mandeha izy zao. Izao fety zao izy mandeha fa neny na dia lafolafo aza mandeha izy amin'izao. Satria efa betsaka mihinana anazy tsy. Azo fantarina ve hoe ohatra ny ahoana fomba fahandro azy ohatra raha manome ohatra kely ianao? Izy aloha zany ny amerana anazy zany hoe rony izy zany tsy mety. Fa sisan'izay izy mety atao saosy atao ritra foana zany fa rony ihany zany tsy mety aminy. Mbola ety amin'ny tsenan'ny pavion ihany koa no misy an'ity mpivarotra hazan-dranomasina sy zana-dandy ity. Izy ilaofana tsara ihany koa ireo amin'izao fety izao. Miala mahazatra. Fruits de mer, crevette, calamar dia horita dia zana-tany. Izay aloha misy fa tokony betsaka zany ny karazana fa tsisy amin'ilay mity zao ny rano. Dia notrinina avy zao vidiny izany? Ny crevette zao nakana anazy 160 dia mivarotra 180 izay. Dia ny calamar 100 000 dia mivarotra 120 000 izay. Dia ny horita 60 dia mivarotra 70 izay. Dia ny zana-dandy 80 dia mivarotra 100 000 izay. 20 000 par kilo zany nalainay amin'ireo. Fa itony ohatrany hoe misy fitandremana kely amin'ny fitehirizana anazy ohatrany izay aminareo? Izay zany tsy mitahiry fa ohatrany hoe misy arrivasy anjoany dia amin'iny izay maka kely izay hoe amidina anjoany. Tsy lany? Dia rehefa tsy lany dia efa misy restaurant zany nateranay anazy ohatrany hoe anjoany ihany. Ohatr'izay nenay. Fa izy toy zany be mpanjifa? Izy aloha be mpanjifa izy ao anatin'ny fety zao izy be mpanjifa tian'olona tsy anaovana entrée. Malamy firy kilao isan'andro nareo fety ohatrany? Izay zany tokony alamy betsaka fa le zao fruit de mer amidy rano dia izay kelikely hitanay hoe sabony 5 kilao aby izay zao nenay amin'izao.
dia izay timotimy izay zao lanay androany timotimy kilao. Ireo fangaron-daoka no somary tsy nisy mpividy firy raha nambaran'ireo mpivarotra tafaresaka taminay toy ny voanjobory sy tsaramaso ary petit pois. Tsaramaso dia voanjobory dia petit pois. Voanjobory 7,5 moa, tsaramaso 5,000, petit pois 6,000. Ahoana fandehantsena amin'izao fety zao? Zao tsy mahalafo mihitsy zay tena tsotsiny taloha mihitsy le tsena. Taloha zay tena mahalafo fa zao amin'le confinement teo angamba dia tsy mahalafo zay. Mety tsy manam-bola ny olona. Tsy mividy fangaron-daoka zany olona? Tena ohatrany tsy mandeha hoana amin'ny petit pois raha tsy haiko hoe variana amin'ny akanjo ve ny olona. Arahana crudité na salady izany. Fomba tsy defanao malagasy firy fa iafiany tokantrano rehefa fety toy izao ny fitadiavam-bola isakafoanina tsy mahazatra isan'andro. 6,000 mena 5,000 ianao. Amin'iny tianareo? Efa njifa zany izy zao amin'izao fety zao? Amin'izao lera zao aloha zao mbola tsy mandalo zareo fa mbola variana any amin'ny kilalao-ny ankizy ihany daholo zareo. Tany tamin'ny tamin'ny herintaona dia ohatranao na krismasy ohatr'izao? Eo ihany longany tsy dia hoe mifanalavitra fa eo ihany. Raha ny resaka legioma anay aloha dia ohatr'izay satria legioma matetika tsy dia misy loatra isan-taona. Farany am-pihinanana raha araka ny anareo tsindrin-tsakafo dia maro safidianana ety amin'ny tsena pavion Analakely. Misy mpivarotra mivelona fivarotana azy ireny fotsiny. Korosala dia voatango dia garana dia papay dia pastèque. Ny otrina? 10,000 dia 15,000. Fa misy mandeha, misy mividy tsara, mividy mandeha le tsena? Ie, misy mividy tsara. Le mpividy ve zany hoe olon-tsotra sa hoe ohatra restaurant amin'izao fety zao? Misy olon-tsotra, misy restaurant. Dia mety malany firy kilao isan'andro na malany firy? Arakaraka le olona ihany. Indray zao solo roapolo andray mbola oronina. Sosikevitra any ireo fa ny tsirairay ary ny tokantrano tsirairay no mahay sy mahafantatra izay tiany sy arakaraka izay takatra ny fahefa-mividiny. Ny tsara indrindra dia misakafo hafa tsy toa mahazatra. Mazoto homana dia mirary krismasy sambatra sy samihotratry ny taona. Pejy ny fitaterana mifandraika amin'izay fetiny Noely izay hatrany. Maro amin'ireo taxi be no tsy asa ho an'ny rampitso 5 Desambra araraka amin'ny fanadihadiana ataon'ny Fenoaja Arianina sy Doda Rajarinjato. Ilain'ny tompon'ny fiara ohatra ny fitaovam-pitaterana ka tsy afaka ny taditr'olona ireo taxi be. Misy kosa ireo naroatra ny asa dieny maraina, manaroatra ny ora any am-piangonana ireo olona, fotoana anarenana ny herinandro izay nanjakany fitoana famovoizana. Misy ny fahatapahan-dalana ho any ao Analakely sy ny manodidina ao anatin'izao fety izao. Araoro ny fanampanazavana mahakasika izany. Velon'ny tarena ireo mpampiasa lalana noho ny fahateren'ny lalana rehefa vaninandro fety tahaka izao, hita eraky ny renivohitra ny fitohanana, manampitrotraka ireo fanamboaran-dalana atao etsy sy aroa. Fijaliana ho an'ireo mpandeha taxi be ny mandray ny fiara fitateram-bahoaka izay mampitarena azy ireo ny fandaminana tampoka ataon'izy ireny. Manahirana mihitsy le izy satria le embouteillage zao manaikitra be zao le embouteillage amin'izao dia le bus midina eny antsefatsefan-dalana eny le bus miodina dia le manisy le bus le embouteillage be mihitsy zany tsy maintsy mandeha maraina zany ny fomakaina raha hoe hiditra aty amin'ny ville. Misakafo mandeha mivoaka ka ao tanana renao zao nandeha rapitso. Ankavitsiana ny taxi be miasa rehefa fety eto an-toerana. Maro ireo antony izay mety avy amin'ny tompon'ny fiara na noho ny fitohanana miompampana miseho. Tsy miasa rapitso fandeha hivavaka. La aminay efa napetraka amin'ny coopérative hoe zay hoe tsy miasa sa hoe nareo mihitsy misafidy tsy hiasa? Tsy hoe zay misafidy tsy hiasa fa ny patron anay ho nitondra tomobile dia mila tomobile izy rapitso dia mba tsy miasa zany. Misy ano miasa, misy zany tsy miasa. Manahoana ny fahitanareo ny embouteillage amin'izao? Ny embouteillage zao tena miraikitra. Nanomboka tamin'ny latsinay mihitsy dia efa embouteillage be. Fotoana fanarotana kosa ny andro fety ho an'ireo taxi be sasany. Mafy tamin'izy ireo ny niaina ireo andro mialohan'ny krismasy, niaina ny vola miditra, ny andron'ny krismasy no manarina ireo very rehetra. Miasa ve nareo na mpitso sy miasa? Tena miasa mihitsy zay. Hoe sanay olo rapitso dia ny embouteillage tamin'iny herinandro iny tena enjana be. Dia rapitso mety mba milamindamina amin'ilay misy mivavaka kely sy le mba hoe malaladalaka le lalana. Tena amin'ny fetraka le embouteillage aloha le ino izy le embouteillage enjana be mihitsy. Le tour miena le versement nefa versement foana. Tour vitanay zao teo aloha 6
sivy dia zao indraindray fito enina efa tena be décalage be mihitsy. Araka ny fampitambavao avy amin'ny fitaliavana misana ny fitaterana eo anivon'ny kaomina ambonivohitra Antananarivo dia tsy azo alian'ny fiara rehetra, isan'izany ny taxi be ireto lalana manaraka ireto, manomboka amin'ny Enora, lalana James Andrianisa Analakely, lalana Andriampolimerina miazo ny lalana Andriamasina Valina sy ny lalana Andriamasina Valina. Efa nambara teto amintsika omaly fa etsika avokoa ireo mpitandro filaminana rehetra ho an'ny Emo Nat faritany Antananarivo. Fa ho any amin'ny faritra kosa ny farinandro lasa teo no efa naparitaka tany amin'ireo faritra mena noho ny tsy fandriampahalemana misy manerana ny nosy ireo miaramila avy niatrika ny sarinady fifanana fanakekezana ny vahoaka ny farany herinandro lasa teo. Tanjona ny atrehan'ny vahoaka ny fety ao anaty filaminana. Fanampanazavana. Niatrika sarinady tamantasoa ny miaramila teo ny Etat-major général ny Tafiky ny farany herinandro lasa teo. Nitoby tao amin'ny résidence de la République tao Mantasoa izy ireo ka nozaraina komisiona 10 izay nandraikitra ny fandrindrana ny sarinady. Nitomboka tamin'ny fanakanana sambo kely iray nitondra lehibe na mpanao trafika na Sarobidy izany. Nitoy tamin'ny fanafana ireo miaramila ny sambotra izany izay nataon'izy ireo takalonaina. Narana fanakanana hetsika ireo mponina izay nitaky ny amoana ireo voasambotra ary ny afara tamin'ny matso lehibe. Noho ny fombiazany hetsika sy famalina antson'ireo solomavambahoaka amin'ny taraina noho ny tsy fandriampahalemana misy any amin'izy ireo dia napakevitra ny komandiny ny Etat-major ny Tafiky fa andefa ireo miaramila avy nanao sarinady ho any amin'ireo faritra mena mba hiaina amin'ny vahoaka anaty filaminana amin'izao fety izao. Raha nahentsika ireo dia fa nandray fanapakevitra izao lehibe ny Etat-major fa ny premier GTA sy ny deuxième GTA dia mivadika eo deuxième échelon, izany hoe hitazona ny fandriampahalemana ao anatin'ny tapabolana. Fa le troisième GTA koa izay misy roanjato dia fa nanome baiko koa ny ministre ny firobenena tamarina fa aparitaka manerana ny nosy. Dikan'izany zany no tanterahana ao anatiny efatra valo mifapolora ny fanaparitana azy ireo ho any indrindra mba ahafahan'ny olona manao ny krismasy sy ny taom-baovao ampilaminana. Aharitra hatramin'ny taom-baovao izao fepetra vonjomaika ny raisy ny sema izao ary efa eo amin'ndala-piketrena paikady vaovao mahomby sy maharitra manoloana ny asan'ny jiolahy sy tsy fandriampahalemana ihany koa ny Etat-major ny Tafika. Fa nanao fanambarana tao amin'ny tambazotra tserasera ny filoha teo aloha Rajaonarimampianina mahakasika ny toe-draharaha eo amin'ny firenena amin'izao fotoana izao taoriny famena ara-pahasalamana. Nosongany ity filoha teo aloha ity ireo karazana fahasairana vahoaka madinika taoriny firoboana. Mila misintona lesona hoy ity filoha teo aloha ity ny malagasy rehetra manoloana ny toe-draharaha-pirenena fa indrindra ireo mpitona fanjakana. Ilana toe-tsaina vaovao ny fitantanana firenena ho hiatrana izy. Tsy adino ny filoha teo aloha ity ihany koa ny mirary soa ny vahoaka malagasy amin'izao fetiny krismasy izao. Feno ajarianina sy kasambola manana. Tao anatin'ny pejy iray Performatives Informations Madagasikara no nivoan'ny fanambaran'ny filoha teo aloha Rajaonarimampianina Hery Omaly niompany indrindra tamin'ny fahavoazan'ny Madagasikara noho ny valanaretina coronavirus ny valandresaka nataony. Maro hoy izy ireo fihatraka ny ity aretina ity teo amin'ny vahoaka malagasy, mitombo isa ireo mahantra maneran-tany ary isan'izany ny Madagasikara. Misy fihatraka eo amin'ny lafiny sosialy, ara-toekarena sy ara-piarahamonina ity aretina ity. Eniko ny fangiry firina mahazo anao. Paka ny tanakavia sy havanana isika ka izay didy marary. Fantatro fa maro no miravoravo tanana. Tsapako ny zavatsarotra lovan'ny maro anisa sy ny valala tsy mandady arina. Taony very asa tsy manan-koanina ny aran'ny aretina sy ny famoiza-po. Tononoko manokana reo avantsika any amin'ny faritra atsimo izay iaran'ny kere indray izay efa nalevitsika impito mandivitr'olona. Sahirana ianareo raim-pianakaviana sy renim-pianakaviana amin'ny fivelomana. Sahirana ianareo reny miandraikitra ny ankohonana amin'izay hoaniny isan'andro, ny fahasalamana sy ny fianarany ankizy. Verhevitra ianareo tanora eo am-pianarana, eo am-pitadavan'asa miatrika ny ho avy izay tao manjavozavo. Tamin'ny volana mars no nanao fanambarana farany ity filoha teo aloha ity, nanolotra torohevitra izy tamin'izany manoloana ny fiadivana ny valanaretina. Sy volana ho izy zao no tonga teto Madagasikara ny valanaretina, mila mailo ny rehetra manoloana izany. Mila misintona lesona koa isika malagasy. Ny mety ho tsy fahatomombanana eo amin'ny lafiny ara-toekarena hoe aho tetseloha no tena atahorana indrindra satria ny aretina ne ho resy sy ho lasa ihany fa ny tsy fananan'asa, ny anoana,
ny fitombon'ny fahantrana no tena ho zava-doza ary mety maharitra sy mahery vaika ny fiantraikany. Eto avy dia mampahery ny rehetra, mampijoro sy mampitraka anao sy anareo tsiraray avy mba tsy ho kivy na ho ketraka. Raiso ny andraikitra manandrify anao, aoka hiara-mibanjina no avy ao anatin'ny fanantenana isika. Tsy adin'ny filoha Rajaonarym-Mampianina heriny ny rarisoa ny vahoaka malagasy tao anatin'ity lahateniny ity. Enganeka ho ataontsika ho filamatra iarahantsika rehetra manandratra ao anatin'izao Noely sy Krismasy zao ny hoe aoka tsy ny herisetra no ampanjakaina eto amin'ny tanindrazantsika. Ny tantaran'ity firenen'ity mantsy dia efa nampiseho fa tsy nitondra vokatsoa izany fa faravana aza no hita. Aoka alevina impito mandifotr'olona ny fifanenjehana, ny fankahalana, ny fanavakavahana amin'ny endriny rehetra. Aoka ampanjakaina ny fitovinjo ary aoka lavirina ny fanaovana kilabao sy ny zanak'ala hafa. Aoka ny fitsarana tsy hitongilana na hitanila fa ampiatra kosa ny tena rariny sy ny hitsiny. Aoka ho tanterahan'ny mpitondra zay efa ny matimatesany tanitsika dia nitondra fiadanana sy fahasambarana ho an'ny vahoaka sy ny firenena. Mirary ny fiadanan'ny Tompo Andriamanitra ray zanaka sy fanomasina ho amintsika tsirairay avy aho. Misy ny talohan'ny valanaretina ary misy ny aoriana izay tsy mitovy. Toe-tsaina vaovao izy no tokony voizina, toe-tsain'ny fisandratana sy ny fanovana ary ny fiovana izay mila ny fandraisana andraikitry ny tsirairay. Vaovao makasika ny trangam-piarahamonina noho ny fitsarana androany ilay raim-pianakaviana voaroiroy ho nanao herisetra tamin'ny zanany teny Soavimasoandro no lavim-pitsara-pamoaka didy ny fangatahany fahafana vonjomaiky rehefa nisintaka nandritra ny 30 minitra ny fitsarana. Tsy nanakana izay fangatahana izay kosa nefa nkilan'izay ny mpampanola lana. Andrasana amin'ny 9 Desambra ho avy izao ny valim-pitsarana makasika ity raharaha ity. Eo amin'izay vaovao trangam-piarahamonina izay ihany voasazy efa taona tranomaizana talemisahana ny raharaha anatiny eo anivon'ny Jirama. Tsy nisy ray andro akory nefa dia navoaka izy raha araka ny toromarika nomeny mpampanola lana enivon'ny fitsarana miady amin'ny kolikoly. Mariana fa vesatra ny njehana ny fitsarana anti DGA any Jirama ity ny resaka fanodikondinam-bola ny orinasa. Arao ny fanadidina. Resaka famotsim-bola sy fanodikondinam-bola izay no raharaha na voaroiroy ny talemisana ny raharaha anatiny eo anivon'ny Jirama. Ravelotson Albert Marie vokatr'izay nisy ny sazy nomen'ny fitsarana azy ny alatsinainy 1 Desambra teo ka mahavoaheloka efa taona an-tranomaizina sazy miatra ilay DGA any Jirama ankoatra ny fandoavana onitra mananika ny 80 tapitrisa ariary. Araka ny fandinihana ny votoatiny ity taratasy ity nefa tsy nisy ray andro akory no ny tanana ilay taletany amponja. Ny ampitson'ilay andro ny voan'ny didy ihany izy dia efa navoaka izany hoe ny talata 12 Desambra araka ny toromarika nomeny ny mpampanola lana eo anivon'ny fitsarana miady amin'ny kolikoly. Anton'izay fanapa-kevitra izay ny tsy fisian'ny taratasy famonjana n'ilay DGA any Jirama araka ny amafisiny ity taratasy ity hatrany. Ratsaivina ny raharaha nanokafana fanadihadiana teo anivon'ny PAK ny fisiana kolikoly tao amin'ny Jirama. Misa efatra ny tompona andraikitra ambony voasaringotra tamin'izany ka isan'izay ny tale voatonona anarana izay misahana ny raharaha anatiny eo anivon'ilay orinasa. Fanontaniana roa eto no misatrika ny sain'ny mpanara-baovao. Manahoana ny momba ireo olona 3 hafa raha navoaka ny DGA any Jirama? Nahoana no attestation de détention fa tsy attestation de libération no soratra eo amin'ny taratasy fanamarinana nataon'ny fonja. Fa amin'ny pejim-baovao hafa kosa dia fantatra raha araka ny vaovao navoaka ny gazety mpiseho isan'andro iray androany fa nasain'ilay mpilalao horonantsary mihetsika malaza Tom Cruise izay miala sasatra any Akao iona aminy ny filoha Andry Rajoelina amin'ny 9 Desambra avy izao. Hatrany tao nefa dia tsy mbola fantatra na efa namaly nanaiky ity fanasana ity ny filoha Andry Rajoelina satria tsy mbola nisy ny vaovao ofisialy nivoaka avy anivon'ny fiadidinan'ny Repoblika. Ndao rahantsika ny fanadidina. Raha araka ity vaovao navoaka na gazety mpiseho isan'andro iray ity dia nasain'ilay mpilalao horonantsary mihetsika malaza
Thomas Cruise na Tom Cruise iaona aminy ny Flo Andra Joel ny 20 Desambra avy izao, izany hoe nampitsony Noely. I Tom Cruise izay ratsaivona miala sasatra any amin'ny nosy Ankao any faritra avaratry nosy amin'izao fotoana. Hatreto aloha dia tsy mbola nisy vaovao ofisialy avy tamin'ny filoham-pirenena na fitondram-panjakana na fedidin'ny repoblika milaza mety ho fanekena na fandava amin'ny Flo Joel ity fanasany Tom Cruise azy ity. Ratsevina dia nataondry ny alahady 20 Desambra 20 lasa teo no nigadona tao amin'ny seranam-piaramanidina Antsiranana ny fiaramanidina manokana jet privé any compagnie Aviajet nitondra ny Tom Cruise sy ireo namany miisa 10, ny ampy helikoptera 2. Niondrana tamin'ireo helikoptera 2 ireo indray izy ireo niazo any Ankao taorian'izay. Avy any Caire Egypte izy ireo no tonga tao Antsiranana ary zao nakany Ankao izao. Efa nandalo fitsirana ara-pahasalamana avokoa izy ireo teo ampatongavana tao Antsiranana. Amin'izay rahapirenena izay hatrany noraisina nandritra ny filan-kevitra minisitra ny alarobia 20 Desambra lasa teo ny fanondrotana ho galonana jeneraly miisa 400 sy ho kolonely miisa 130. Tapaka nandritra izay filan-kevitra minisitra zay ihany koa ny famindrana ny tanin'ny corps de protection civile eny Ivato no ny filamin'ny-fanjakana amin'ny fananganana toeram-ponenana izany. Izay sokajiana ho isan'ireo tetikasa ho an'ny tombotsoany rehetra. Notapahana nandritra ny filan-kevitry ny minisitra ny alarobia 20 Desambra teo ny didim-panjakana manendry ireo manamboninahitra ambony izay mitondra ny laharana jeneraly. Folo nisan'izy ireo tamin'ity taona 20 ity, ahitana généraux de brigade, na ny généraux de brigade aérienne, na ny contre-amiraux des forces armées au rang. Nisy ihany koa ireo manana ny laharam-boninahitra général de division, na ny général de division aérienne, na ny vice-amiral. Noraisina ihany koa ny didim-panjakana nanendrena ireo manamboninahitra mitondra ny lahara ny colonel miisa 130. Nisy tamin'izy ireo no capitaine de vaisseau des forces armées au rang. Ao ihany koa ireo manana ny laharam-boninahitra général de brigade, na général de brigade aérienne, na ny contre-amiral. Nivoatra ihany koa ny fandraisana ny didim-panjakana ahafahana milaza ny filan'ny fanjakana ny toerana anorenana tsena sy ny toerana ahafahana mitsinjara ireo entana tanterin'ny fiarabe ao Besoroatra Fokotany Talata Maty, commune ambanivohitra Fianaratsoa, faritra Matsiatra Ambony. Ankoatr'izay, tapaka nandritra ny filan-kevitry ny minisitra farany teo ny famindrana ny tanin'ny corps de protection civile eny Ivato noho ny filan'ny fanjakana amin'ny fananganana toeram-ponenana izay sokajiana ho tetikasa ho an'ny tombotsoan'ny rehetra. Pejim-baovao fampianarana kosa manofana ireo mpianatra amin'ny distrikana Avaradrano iompana amin'ny fambolena ny Paramed ary ny serasera ny Université Polytechnique Masaka. Andiany faefatra no efa navita fianarana tao ary efa saika miparitaka manerana nosy ireo mpianatra tonga hatrany ambanivohitra. Ho an'ny totom-pianarana ity misy 20 ireo mpianatra mivonona avy hatrany ho amin'ny sehatry ny asa navoaka tamin'ny fomba ofisialy izy ireo ny alarobia lasa teo. Tato anatin'ny taona maromaro zao no efa niompana ny Université Polytechnique hay amin'ny sampana fampianarana tahaka ny agronomie, ny Paramed ary ny serasera. Andiany faefatra tia nivoaka tamin'ny fomba ofisialy ity efa mivonona ho amin'ny sehatry ny asa izy ireo. Fianarana eto aminay aloha zany ray volana mianatra, ray volana stage, ray volana mianatra, ray volana stage ary tsy hoe le stage tena zava-dehibe mihitsy satria efa resaka professionnel zany no ivoahana eto amin'ity sekoly ity dia tsy maintsy asongadina zay stage zay. Ary isan'ny mampiavaka azy amin'ny stage na tsy hoe vitany eto manodididina raha ohatra ka hoe paramètre fa araka ny voalazako tamin'ny kabaro teo any Tsirabe ao amin'ny Fifamanoro, any Tasy, misy koa mbola any Matsinjoroto Majanga, any Kazobe, akoatra ny eto madinidinika hoe Bevalala sy ny Soavina Ambanitsena, ohatrohatran'izany. Tany Ampani zao dia niantso ny tany hoe zahay zao no mitazona ny CSB aty Ampani. Fa ny problème manay ozy izy aty dia ndalo. Zay aloha ny teneniny tamin'izay ndalo izy fa zay mahita mihitsy fa mahafolaka an'ilay satria ireo mpampianatra ireo surtout na paramedy ireo dia tena docteur daholo ny ankabeazan'ireo tena docteur daholo mihitsy.
Misa roapolo ireo mpianatra avy amin'ny andiany Tafaray no safidian'izy ireo ray pia ny Dr Manitra Rakotoarvony izay taleny fampiroboroboana ny fahasalamana eo anivon'ity ministera ity ihany. Tsy mbola miroborobo ny sehatry ny fampianarana ambony eny amin'ny distrika Navaradrano saingy mandrisika ireo mpianatra tsy tafiakatra aty Andrenivohitra ny handranto fianarana ambony eny amin'ny Mandinina ihany ny université. Tombo manokana nanany mpianatra aty Avaradrano aloha dia izay le lazaina teo indrindra hiatsona ireo ivelana Antananarivo rehetra amin'ny ilany avaratra tahaka ny Antsorobe sy ny Sisiny efa misy ny université izay mijoro ara-panjakana, misy ireo lalam-piofanana anankitelo dia ny agronomia, ny paramédicaux ary ihany koa ny communication et multimédia. Tanjona sekoly dia ny hoe mianatra mba hamorona ny mpianatra mianatra ato aminay zany ao aoriana ny fahavitan'ny fianarana dia tsy aprisihana hitady asa akory fa mianatra mahakasika ny création et gestion d'entreprise ka efa misy sangany anankiroa nivoaka tato amin'ny université zao ny anay resaka fiompiana trondro ny ataony anankiray raha toa ka voly tsaramaso ny anankiray amin'ny faritra Ambatoviny efa tena manana ny maha izy azy tokoa ariarian'ny sekoly mifananana an'izany mpianatra izany mamelona olona maro izay zany anisan'ny tombony lehibe anankiray ananan'ny mpianatra ato amin'ny université. Voatery nisy fandaminana manokana ny université noho ny fisian'ny valanaretina coronavirus na izany aza dia tanjona ny hamita ny tompianarana rehetra ho an'ny andiany manaraka iny. Ny tapany fahatelo an'ny logité anio no mbola nasananao naraka azy hatramin'ny farany izay ompanany betsaka ireo hetsika maro samihafa. Ny farany androany 4 Desambra ny hetsika ara-barotra foire fouille de Noël natao teo amin'ny plaza Ampeflo sy Palais des Sports Mahamasina nandritry ny 4 andro. Hiditra amin'ny andiany faharoa kosa indray ny hetsika grain de pollen, hetsika natokana ho an'ny tontolo voninkazo sy zaridaina. Androany no andro farany nantanterana ny hetsika ara-barotra foire fouille de Noël teto amin'ny plaza Ampefilo sy Palais des Sports Mahamasina nanomboka ny alatsinainy 20 Desambra lasa teo makasitraka ireo mpandray anjara rehetra ny Canal 7 Events. Efatra andro be izao no natanterana azy io tety amin'ny Palais des Sports Mahamasina sy teny amin'ny plaza Ampeflo izay azo lazaina fa nahazona olona nandritran'izay 4 andro izay. Voalohany indrindra aloha dia misaotra anareo mpandray anjara rehetra izay avy aty amin'ny Canal 7 Events no nifatokisanareo ary manantena izay fa mbola hiara hiasa aminay anareo na dia hoe nandritra ny andro voalohany nisy dega kely ary teo amin'ny entanareo tamin'iny andro ratsy izay nisy iny manantena izay fa mbola hiara hiasantsika amin'ny hetsika rehetra izay iarahana atao anyorina any. Ankoatra izay ihany koa tsy adino ianareo mpitsidika izay tonga tety nanjifa ny entana tety amin'ny Palais des Sports Mahamasina sy teny amin'ny plaza Ampeflo nandritran'izay 4 andro izay ary tsy adino ihany koa ireo mpiara-miasa ny fahitalavitra Dreamon ny ABC TV, ny ABC FM 90 ary ihany koa ny La 7 sy ny La 7 FM. Ny hetsika grain de pollen kosa indray no hetsika ara-barotra manaraka aroson'ny Canal 7 Events ao amin'ny plaza Ampefilo. Amin'ny herinandro indray tsika dia efa fanome fotoana sahady eny amin'ny plaza Ampefilo 3 andro be izao manomboka ny alatsinainy 20 ny volana Desambra, ny talata 20 ny volana Desambra ary ny alarobia 17 ny volana Desambra izao ny hetsika faharoan'ny grain de pollen no iarahana aminareo indray ho anareo izay mpakafy sy tian'ireny tontolon'ny zaridaina sy ny voninkazo ireny dia efa asaina sahady anareo hiomana amin'izany hetsika izany satria 3 andro be izao no iarahana ao amin'ny plaza Ampeflo mandritran'izay hetsika grain de pollen izay. Ary izay avy aty amin'ny Canal 7 Events dia mirary fety sambatra ho antsika rehetra. Maro dia maro ihany koa ireo hetsika ho aroson'ny Canal 7 Events amin'ny taona ho avy io. Réveillon inédit hetsika ray goavana ho tanterahany ny alina 3 Desambra ho avy izao anomboka amin'ny 6 ora eny amin'ny espace Lambert Ilafy sady andrasana ny taona vaovao 2024 feo manana ny toerana eto amintsika maro no anafany izany hetsika izany ahitana ny Rijaramanantoanina, Bodo ary Mahery. Anafana ny lanona koa ny orchestre sous mariage ary ny fanadina dokavatra makasika izay. Plus que quelques jours pour mettre à dos cette année, Wetcom vous présente un réveillon inédit pour mieux accueillir l'année 2021 à l'espace Lambert Ilaf à partir de 21h. Une soirée pleine d'émotions en présence des grandes voix malagasy, Rijaramanantoine, Boudou, Maïr. Une ambiance diversifiée assurée par l'orchestre Soa Mariage sera au rendez-vous.
ao anatin'ny fanamasana tanteraka ny fanomanana fitsenana ny taom-baovao any amin'ny Lambert Rilafy ireo mpanakanto amin'izao fotoana izao. Zany aza nefa izahay mpanakanto tsy mpampandihy zany dia ezaka ny mbo anao hira mihetsiketsiky hampandihy ihany koa. Ny toerana iarahantsika malala fa etsy amin'ny Lambert Rilafy. Tiako tsirina kely ny resaka sécurité satria efa jerena manokana mihitsy fa amin'iny toerana iny dia ilana sécurité dia vao manomboka eo mitetezana faharoa zany tsika midina avy aty Ilafy atsapan'ny rano dia efa misy maramila isaky ny metatra vitsivitsy eo mandra-patonga any amin'ny toerana. Noho izany zany aloha sécurité aoka ilamintsaina fa tsisy olana. Tafiditra ao anatin'ny trano moa tsika dia efa mazava ho azy fa ny ngoda be ny parking sy ny rehetrarehetra. Ao anatin'ny herera mozika no hitsenana io taom-baovao avy io ao amin'ny Lambert Rilafy hoy Rija Ramanantoanina. Dia telo menadazy mazava ho azy fahafantarareo tsara no andray ao andray anjara ao miaraka amin'ny orchestre kanefa reo lafiny efatra sy reo samy manana ny asiny samy manana maha izy azy dia karazana ohatran'ny hoe onare zany fototra ray ihany amin'ny fanafanana tsy hoe concert be dia iny fa miala ndray dia iny fa tonga ndray dia iny ndray fa mifanolotsolo fa ny ireo mpitendry ireo no anaraka anay satria atokisanay izy sady efa fantatray ny zavatra ataony rehefa manao manafana lanonana maro samihafa efa niaraka indrindrindreo fa niaraka tamiko efa elaela ihany zalaroa. Ny lafin'ny fanafanana dia somary misy ihany ny ataontsika hoe hirahira fandrotsolotsiana aloha amin'ny voaloha fanaingana fanahy dia fanaingana vatana tsikelikely satria misy fotoana moa zany nareo misakafo dia misakafo mandray anjara betsaka izay amin'ilay sakafo fa zany hoe alohany amin'ny 1:30 dia manasa antsika fa andeha hiaraka mivadika aotra ho anankiray miaraka ary mino fa manana izay faniriny izay daholo dia izay no mampatonga anay hoe ndao anafana ny lanonana miaraka amin'ireo mpanakanto fanta-daza amin'io ihany koa ny orchestre sous mariage. Tout ce qui est mandihy balle be soatran'izany sy mandrotsorotsy amin'ny raha hoentinay any amin'ny année 70 80 90 any ny any amin'ny raha miatakadana dia mifampandihizana moa zany efa raisinay so dia nandray manko tsika diso hevitra hoe rija dia poto dia maheriny eo dia hoe tsisy mandihy fa izay lafin'ny resaka raha tenenina tsotra zany izy ny balle zany dia raisin'ny orchestre sous mariage ny fanaovana azy zany. Efa azonao jifaina dian'izao amin'ny hekitarankaditapaka sy super musique ny tapakila Marina fa buffet à volonté ny amin'io. Plus que quelques jours pour mettre à dos cette année, Wetcom vous présente un réveillon inédit pour mieux accueillir l'année 2021 à l'espace Lambert Ilafy à partir de 21h. Une soirée pleine d'émotions en présence des grandes voix malagasy, Rija Ramanantoine, Boudou, Maïr. Une ambiance diversifiée assurée par l'orchestre Soa Mariage sera au rendez-vous. Un buffet gastronomique à volonté fera ravir vos papilles. Du Varem Manana sera servi au petit matin. Un whisky offert pour une réservation de table pour 12 personnes. Photo instantanée assurée par l'équipe Rixa Rarisson. Billets déjà disponibles chez Nectar 1 tables. Super musique Nalakil et en livraison gratuite. Tarif 150 000 arias. Tarif pour enfants moins de 10 ans 100 000 arias. Parking clôturé et bien sécurisé. Info line et réservation 034 83 176 91 032 96 457 28. Partenaire Rixa Rarisson. Partenaire média Dreaming, Dream On, IDC TV, IDC FM 90, la 7. Amin'izay etsika fialamboly izay hatrany dia nitombo ray indray ny toerana fialamboly eto Andrenivohitra. Nosokafana tampombo ofisialy Omaly ny Casino Lion etsy Beoririky. Fanadina dokavadro trano no anarana azy. Ny ampira indray ny toerana fialamboly eto Antananarivo Renivohitra. Nosokafana tampombo ofisialy Alina ny Casino Lion etsy Beoririky. Kabary ny tale generaliny no nokafana ny lanonana. I'm sorry I don't speak French, I speak English. I can say salam alaikum. Welcome tonight and
I really appreciate all of you being here tonight and making the time to come and see us here at Casino Line. For us, it's very important. It's a new operation. It is an opportunity for us to give more people work in Madagascar, so more people can get a job and work. Narana fiaramanapaka ny ruban sy fandrehetana jiro kely. Ary ny fanapahana mofomamy. Ny ampy fandrarahana champagne natao anatin'ireto vera be dehibe reto izany. Taorin'izay dia niroso avy hatrany tamin'ny fanomezana fahafaham-po an'ireo mpanjifa tonga voalohany tao aminy ny Casino Lion etsy Behoririka ambony ny Avance Santerre. Tena tsefatsefan'ireny ny famanantsehatra ny arana tamin'ny Malagasy Band sy dimaro isan-karazany. Zay no marina ny fiarahantsika ho an'ny androany anantenanao fa nanaraka izany hatramin'ny farany teo famelony teny Sarana ndeo menao ndray mety toetry ny andro ho an'ny rampitso izay iompana betsaka amin'ny fampahafantarana ny fizotry ilay rivodoza Shalane. Fantarao fa araka ny vaovao navoaka ny sampanampaminavinany toetry ny andro dia nivadika ho rivodoza ilay andro ratsy tao amin'ny faro-dranomasina ty Madagasikara tamin'ny 10 ora teo, tamin'ny 3 ora teo kosa dia tany amin'ny 1.7 kilometatra atsanan'ny Kapesta no nisy ny foibeny Shalane izay moa nanarany dia mifito kilometatra isan'ora ny rivotra entiny arana tafeotra mahatratra 100 kilometatra isan'ora mikisaka miakandrefana izy ka mahafaka 7.10 kilometatra isan'ora. Tsy misy vivana firy ny vinavina hatreto ikisaka anatona morontsiraka avaratra sy afoana tsinanana izy ato anatiny 3 andro avy ary tombanina hipakan-tanety ny marain'ny alahady 17 Desambra ho avy izao. Noho izany dia tsy misy vivana filazana fanairana miloko maitso voaraindreo faritra sy distrika Anaray izany dia ny faritra Sava, faritra Lanjorofo sy distrika ny Toamasina voalohany sy Toamasina faharoa. Anomboka akasika morontsiraka ny orana miaraka aminy ny sabotsy ho avy izao. Ho betsaka izany ny alahady ka ahina ny tondradrano amin'ireo toerana voalaza ireo. Isaorana betsaka no naraka ny vaovao hatramin'ny farany asainao mbola anjoy hatrany ny fiarana eto amin'ny Drumina izay kosa metraka mandra-peona ao amin'ny rampitso indray. Mirary soa indrindra tompoko mandra-peona. Les dernières actualités avec le JT et la carte Visa Mvoul. La carte Visa Mvoul, une carte internationale, sans engagement, sans compte bancaire. Le monde entier accepte Mvoul. Bonobon vous présente le JT. Bonobon est un biscuit croustillant recouvert de pâte de cacahuète enrobé d'un fin chocolat. Bonobon, rempli d'émotions. Bonobon. Tsara be le fanasana lovia, nettoie fruits rouges vaovao. Misy koa ny hanitra citron, pomme verte ary ny mandarine izay nettoie reriany no manana azy. Nettoie nanolotra ho anao teo ny Le JT. Caissine Mall dispose d'un bel environnement commercial et un parking temporaire sécurisé. Et propose divers articles de luxe et arrivages en tout genre à un prix promotionnel. Caissine Mall vous a présenté Le JT. Noël bomba be miaraka amin'ny Techno. Manomboka ny fahasivany volana Desambra ka hatramin'ny fahasivany volana Janoary mividiana Techno. Techno nanolotra ho anao ny Le JT. Choisissez Solera, d'origine espagnole, représentant exclusif Batimax. Batimax vous présente Le JT. Hainao ve ny mahasalama sy mahafotsy tsara nifiko toy izao? Tonidon Total Care vaovao no ampiasaiko. Tonidon, fahasalaman'ny nifinao. Tonidon Total Care nanolotra ho anao teo ny Le JT.
Dimy taona ny ara-dalana sy ny kozaka sanany moteranao samsolobe oririka ary ao tsy tapaka atao anatin'ny logité japonais ary européenne. Découvrez l'actualité et démarrez l'année en beauté avec les peintures Soma Laval. Soma Laval, embellir durablement. Feno hery sy tanjaka manaraka hatramin'ny faran'ny logité miaraka amin'ny dynamique. Dynamique, boisson énergisante numéro 1 à Madagascar. De l'énergie à boire. Bijouterie Santia, mividy volamena. Galerie Arena Antanmen, box 15 si box 37. Kubai, be otrikay, mety ho andretra. Kubai, 500 ariary ny fonosana. Arofo ny tenanao, arofo koa ny hafa. Passez de joyeuses fêtes avec Géoxer Respira accordique en suivant le JT. Suivez le JT tous les soirs et profitez de la fête des jouets dans tous les magasins bébés à bord.